Manantitra ny arabo ambam-pirarijo anareo tompolasy tombovavy ary manasa ihany koa anaraka hatramin'ny farany ny vaovao eto amin'ny fahitalavitra MBS. Anisan'ny nitana ny sainy maro teto Andrenivohitra tamin'ity androany ity ny fisamborana nataon'ny mpitandron'ny filaminana olona izay voaroroy tamin'ny resaka fanondranana andramena nakany ivelany. Tetsy amin'ny arabe nanoloana ny tranombarotra Lasity ery Ivandry no nitrangany zany rehetra zany ka nahatonga ny olona nanaraka akaiky ity raharaha ity. Fantatra fa izany mpandraraha no samborana zany dia efa namoahany teo anivony ny fitsarana manokana misahana ny andramena didy fampisamborana ary tamin'ity androany ity no nanetanterahan'ny mpitandro filaminana izay fisamborana izay. Vaovao entin'ny Germain Nomenjanary. Mpandraraha iray amin'ny resaka fanondranana andramena antsokosoko no nosamborin'ny polisy pirenena teo amin'ny tokotanin'ny Lasity Ivandry. Ora roa teo izay araka ny fampitam-baovao avy amin'ny seraseran'ny polisy pirenena. Fiara 4x4 mainty miisa roa no nosavainy ireto polisy ireto nandritra izany, izay nahitana olona maromaro saingy ilay mpandraraha irery ihany no nosamborina ary nentin'ny polisy nanaraka azy ireo. Raha ny fanazavana hatrany dia ny fitsarana manokana misahana ny andramena no namoaka ity didy fampisamborana ity. Efa kalaza amin'ny resaka fanaovana afera andramena ity voasambotra ity raha ny loharano-baovao rainay ary efa ela no nitadiavana azy. Voalaza mantsy fa nitsoaka tany ivelany ny tenany no ity fanenjehana azy amin'ny fanaovana raharaha maloto ity. Tamin'ny vanim-potoana ny fifidianana ny taondasa teo izy no niverina an-tanindrazana ary niona tamin'ireo mpikambana ao anatiny antoko izay najorony antsoina hoe Mami na Malagasy mifankatia. Nambarana nandritra ity fatongavany ity fa nitsabo tena tany ivelany no nialany teto Madagasikara. Efa mandeha amin'izao fotoana izao ny famitorana sy ny fanadiadiana rehetra ary miampy ny fanampim-baovao avy amin'ny polisy pirenena. Tsy ity irery akory no mpanao raharaha maloto amin'ny resaka fanondranana andramena fa efa maro ireo anarana mpandraraha mivoaka ka andrenesany besin'ny maro ny anokafana, fanadiadiana sy famoahana didy fampisamborana mikasika azy ireo. Fa naberesaka tao anatin'ny tambazotra serasera ihany koa ny hoe inona no tao anatin'ilay solefanina mavomavo no nalain'ny polisy teny an-tanan'ireo olona no savaina ireo dia nilazany teo anivon'ny polisy pirenena hoe anjaranareo no maminaviana izay tao anatiny. Andrasantsika arak'izany ny toy ny ity vaovao ity. Izay ny momba niny fa ho hitantsika eo ihany ny toyan'ny raharaha arakaraka ny fivoarany. Fa eo amin'ny fampandrosoana ny tanàna n'Antananarivo kosa ny polisy munisipaly dia anisan'ny manana andraikitra lehibe eo amin'ny fampandrosoana ny tanàna n'Antananarivo. Ilaina noho izany ny fampitaovana ny polisy munisipaly ka noho izany indrindra no nahatonga ny teratany malagasy anankiray izay mipetraka any Frantsa, tsy izany fa ny capitaine de police munisipaly Rakotomanana Saul izay mipetraka any Frantsa ho isika mandalo eto an-tanindrazana amin'izao fotoana izao nanolotra fanomezana tao anatin'ny izany ny fahazahoana ny fanamiana teo ihany koa ny amin'ny fampiofanana ny amin'ny hoe fampiarana ny lalàna. Vaovao hoentin'ny Germain Nomenjanary. Anatevina ny fahaiza-manao ny polisy munisipaly eto amin'ny komina Antananarivo renivohitra. Ny sehatry ny lalàna sy ny fampiarana izany no isan'ny atsaraina sy atevenina ankoatra ny fahaiza-manao hafa. Polisy munisipaly malagasy monina sy miasa any ampitan-dranomasina. Capitaine de police munisipaly any amin'ny Poletra Frantsa Rakotomanana Sole no nitondra ny fahaiza-manaony sy ny zaraindraikefany ho an'ireto polisy munisipaly malagasy eto Antananarivo ireto. Tokandroany zany dia nanome modèle ny cadre juridique ny polisy municipale zany dia misy koa boky soatako satria mantsy tamin'ny taona lasa iny hoe mampianatra koa any fa zavatra tokony fantanareo mihitsy a titre privé mihitsy zany tongavako teo mba hoe anampy an'le namana. Fantako fa mijalitsika ny namana moa dia tsy maintsy ampina mba hoe anana lamba mahafinaritra amin'izay moa ajanon'olona akory zareo raha ohatra hitanjareo hoe manana lamba mahafinaritra ohatran'ny ohatra zay mety zerena maloha raha afaka manao programme zay mba hoe anao formation kely hoe ampiseho anjareo ahoana moa ny fiasana any amin'ny France dia raha ohatra mba mety ahoana moa ny fitenena anazy
hoe raha ohatra mety mandeha mety correspondre zany ho an'ny fiasantsika ty de io zany fanampiana autocontsareo. Nandritra ny fotoana nandalovan'ny teto Tanindrazana no nanatanterahana izany rehetrarehetra izany. Misy ihany koa ny fampitaovana toy ny fanamiana nentina ho an'ireo polisy munisipaly eto Antananarivo. Zava-dehibe ho an'ireo polisy munisipaly eto Antananarivo ny fisian'ny fiofanana toy izao, hoy Rakotomalala Christophe, chef de service opérationnel polisy munisipaly eto Antananarivo. Zava-dehibe ho an'ny polisy munisipaly eto amin'ny tanàna Antananarivo ny fiara-miasa taxo. Ao anatin'ny sehatry ny asa moa zany ilaina foana ny fivoarana iarahantsika ny asa amin'ny fandaminana ny tanàna Antananarivo ary manana andraikitra lehibe amin'izany ny polisy munisipaly. Tsy vao izao akory izy no tonga nizara ny traikefany ho an'ny polisy munisipaly eto Antananarivo. Fa saika isan-taona ity polisy munisipaly avy any Frantsa ity dia tonga eto amintsika mizara ny traikefany amin'ny mamalagasy azy ihany koa. Fa rehefa avy ny orana zany hoe ao anatin'ny fahavaratra dia iainan'ny mponina eto Antananarivo ny fiakaran'ny rano amin'ny arabe maro izay foana no mby ho an-tsain'ny rehetra. Fa ho an'ny eny amin'ny faritra Andrainarivo ambanin'ny Fort du Chêne kosa dia afa ny zavatra mitranga rehefa avy ny orana amin'ny arabe amin'ny toerany satria tsy mba rano miakatra fa fotaka mandrevo. Anika dia faritra kely sisa no afahana mandefa dia feno fotaka izany toerana izany. Nanangona ny vaovao Laurette Berton teo amin'ny sarin'ny Mathieu Princy. Isaka ny avy ny Mahalegny dia karaza ohatrany no zava-misy hita eto amin'ny lalabe ety Andrainarivo ity. Godra no mameno ny lalana jiaby, tsy misy azo aleny antsasamanila ny arabe, miafiafy amin'ny sisiny ny mpampiasa lalana. Nambara ny mponina eny amin'ny manodidina sy ny mpampiasa ny lalana eny Andrainarivo iny, fa tany avy any amin'ny faritry Fort du Chêne ao ambony ao, ireo andesin'ny rano ireo isaka ny avy ny orana ka mandry eto amin'ny lalabe ireto rihatra. Ireny zao misy canal mitondra rano makaty ambany aty faritra amin'ny arabe rehetrarehetra iny zany. Io nahatonga an'io zao tamin'le orana farany teo alina somary betsabetsaka ihany rotsak'orana. Dia hoe le rano avy any ambony avy any dia le fotaka ato ambony ato moa zany ty party ity zao Andrainarivo eto amintsika eto Andrainarivo. Fa ny avy any Fort du Chêne any iny dia tavela le fotaka noho ny efa tsika le rano dia zay matavela anazy be ohatran'io. Tsy atao obstacle le izy fa dia hoe tsy maintsy atao sy atrehana ny asa isan'andro dia mizaka fotsiny hoe makamaka sisiny eny rehefa misy tômôbila mandalo. Fa zay aloha zany tsy malala hoe misy tompona andraikitra ve tokony hisoroka an'ireny ihany ireny, tsy haiko. Amin'ny fotoana ny maintany tsy misy Mahalegny dia manjofo ny lalana iny rehefa andalovan'ny fiara satria maiky ny fotaka. Izao indray tsy misy na ny hodiavin'ny mpandeha an-tongotra aza noho ny godra be mameno ny arabe. Fa zary efa fiainan'ny olona eto Antananarivo sy ny manodidina ity resaka hoe fitohanan'ny fifamoivoizany ity. Ny adidiny efa tsy maintsy atao, ny famezivezena tsy maintsy tanterahana ihany koa amin'ny fiantrehana ny fiainana andavanandro. Fa tao anatin'ny andro vitsy izay dia tena mafy dia mafy ny fitohanana eo anivon'izay fifamoivoizana izay. Nandeha nanao ny fanadihadiana momba an'io i Jessica Miray teo amin'ny sarin'ny Manora Andriamalala. Nampikaikaika ny ankamaroan'ny mpampiasa lalana tato ato indrindra fa tamin'ity androany ity ny fitohanan'ny fifamoivoizana toy ny amin'ny lalana amin'ny lalam-pirenena voalohany iny ka anisan'izany ampita-tafika sy Anosizato. Antony iray mampitohana ny fifamoivoizana amin'ny lalana iny ny fanitarana lalana eo Anosizato. Fa saika teto Andrenivohitra sy ny manodidina mihitsy no nitohana izay tsy izy ny fifamoivoizana. Hany ka misy fiantraikany mivantana amin'ny fiainana andavanandro ny mpampiasa lalana. Voatery miainga alohabe raha anenjika fotoana satria mandany ora maromaro mihitsy ny eny an-dalana noho ny fitohanana. Raha ho an'ny mpamily fiarakaretsaka ihany koa izao dia misy fiantraikany amin'ny vola miditra mihitsy ny fitohanana. Mahita zao mety korsa telo na efatra dia ariva ny andro dia zay. Ny faratsiny lalana mihitsy zany tena mahatonga an'izao. Zao fitohanana lava reny mahita any amin'ny adiny ray sy efany adiny ray sasany no voaritra le olona ray. Zao zavatra zao efa tsy rariny intsony zao embouteillage plus ny posy zao efa mifanahatsahana amin'ny tômôbila sy ny sarety.
nefa miposy a ny ombona atao hitarika fa tsy ny olona natao hitarika miposy dia ny dikany zany zay no tiako teneny asivyjereny mpitondra fanjakana zao zavatra zao fa zay zao moto aloha ary mitondra moto tsy zay tomobily efa mbola sahirana ihany ny tena najanona faharoa manarakarak' zany a le lalana tompoko efa jereny mpitondra fanjakana zao hoe ho jerena akaiky ny fomba fanaovana lalana fa iza zao mahita fa mbola ohatran'le teo ihany le raha mbola misy midodanina izy tompoko a dia mbola tsy tena lalana zany jereo nataony gira zanamasy sy président Ravalomanana tamin'ny fotoanandro fa raha reny natao a dia tena tsara ny lalantsika eto renivohitra kapitalyntsika ty resahako ty a kapitalyntsika ty resahako ty nefa zao mamenatra zao reo mpitondro reo tompoko dia mba mandeha any ivelany any daholo ary mba mahita tele zay fa maninona tsy atao an'izany ty renivohitra Tananarivo ty e. Ny faharatsy ny lalana, ny fitombon'ny fiara mivezivezy eto an-drenivohitra, fa ihany koa ny gaboraraka ataon'ny mpampiasa lalana rehetra, toy ny mpivarotra izay mivarotra eny amin'ny trottoir, any ka mamonjy ny arabe ny mpandeha tongotra, fa eo ihany koa ny mpitondra sarety sy ny posy, no antony anisany iray mampitohana izay tsy izy ny fifamoivoizana eto Antananarivo. Marika izany izao fa ny tsy fanarahan-dalàna indray no mbola antony mahatonga sy izakan'ny maro ny fitohanana toy izao. Fa efa misasaka sady ny volana febroary amin'izao fotoana izao, izany hoe mbola ao anatin'ny vanim-potoanan'ny fahavaratra isika. Nisy anefa nampiavaka nyity fahavaratra indray mitoraka ity satria avo be ao anatin'ny fotoana fohy ny orana izay miteraka fiakaran'ny rano vetivety. Inona no mahatonga an'izany? Ohatrany hoe fiainana andavanandro kanefa mba tsara ho fantarina ihany ary zay no antony nanatonana ny manampaizana manokana momba ny toetrandro. Fanadihadiany Laurette Berton teo amin'ny sariny Mathieu Princy. 30 isanjaton'ny orana tokony nilatsaka nandritra ity volana febroary ity, iny nilatsaka nandritra ny adiny 2 tamin'ny alakamisy fahavalo ny volana febroary teo iny, ka izay no niteraka ny fahadiboana teto Antananarivo sy ny manodidina ireny. Noho ny fihafanan'ny toetany, réchauffement climatique, no antony lehibe mampiova ny abetsaky ny rotsakorana milatsaka ao anatin'ny ora vitsy, izay ianantsika amin'izao fotoana izao, hoy ny manampahaizana manokana momba ny fikarohana ny toetrandro sy ny toetany. Ramatoa Kotondrafara Marie-Louise, tale général ny sampana mpamantatra ny toetrandro. Eto amintsika eto Madagasikara ny fiovan'ny toetrandro. Ary ao anatin'ny fiovan'ny toetrandro dia misy izay fahatongavan'orana be fenga. Amin'ny teny frantsay teny hoe augmentation d'intensité ny précipitation. Izany hoe zany mibetsaka ny orana latsaka indray mandeha. Dia ohatran'ny hitantsika tamin'ny alakamisy tao anatin'ny adiny 2 ny orana latsaka tao anatin'ny 2 eo amin'ny 73 mm. Izany 73 mm de pluie zany raha aminay météo dia efa 30 isanjato ny orana latsaka ao anatin'ny volana février iray manontolo. Zay ny hita zany ao anatin'ny fiovan'ny toetrandro, zay le ilaina hoe ilaina ataontsika rehetrarehetra ny mampifanaraka zany ny zavatra rehetra ataontsika na andrafim-panajariana zany na fotodrafitrasa na ina ifanaraka amin'izay fiovan'ny toetrandro zay, satria mbola hitombo tsy tena hoe atetika kokoa zany ny filatsan'orana ohatran'ireny miaraka milatsaka daholo le orana. Iny zao izany 30 isanjato ny orana ray volana ny latsaka iny. Latsaka ao anatin'ny adiny 2. Le orana milatsaka iny zany tsy tonga dia mitsika fa miruisselera zay ny fiteny anazy. Efa misy ny fomba azo atao enti miatrika izany, hoy ny manampahaizana manokana momba ny fikarohana sy ny famantarana ny toetrandro, satria efa iainana eto Madagasikara ny vokatry ny fiovan'ny toetany. Izahay ato amin'ny fobe famantarana ny toetrandro miezaka manome le atota-baovao momba izay fiovan'ny toetrandro zay mihitsy. Atao an'izay amoaka indray ny atota-baovao, satria io toetrandro io efa fantatsika hoe miovaova fa raharahana izy ny fiovan'ny koa ary miaingana be. Taloha tsika mety tsy dia nahita loatra na tsara loatra nisy an'izay hoe fiakaran'izay hoe tany rotsakorana latsaka ao anatin'ny fotoana fohy izay. Zao izy zao fa iainantsika izy izay. Dia raha ny hita ny katsikajy hita zany mety atetika ny ohatran'ireny. Misy fiovany hatrany ao anatin'ny fotoana fohy ny toetrandro sy ny toetany, ka ilaina ny manaraka ombieny ny fampahafantarana ny vokatry ny fikarohana avoaka ny sampana mpamantatra ny toetrandro mba ahafahana mandrindra ny fampandrosoana eo amin'ny lafiny rehetra mifanaraka amin'izany fiovaovany ny toetany izany. Eo amin'ny fiainam-pirenena kosa ny 12 febroary ho avy izao no hikatona ny fanavaozana ny lisy-pifidianana
iny anivon'ny fokotany isanisaneny zany hoe efa akaiky dia akaiky tokoa izay datin'ny 5 febroary izay. Hatreto aloha ny tsapa dia ao ny olona no tena hoe mametraka mazava-dehibe an'izay raharaha izay toy ny eny amin'ny fokotany nambolokandrina manokana dia tsapa fa mavitrika ny olom-pirenena manoratra ny anarana mampidirina ao anatin'ny lisitry ny mpifidy raha ny nambaran'ny chef fokotany teny antoerana. Fanadihadiany Laurette Berton teo amin'ny sariny Mathieu Princy. Ireo tanora vao ampitaona sy ireo olom-pirenena efa feno taona saingy latsaka tao anatin'ny lisitry ny mpifidy ka tsy mba afaka namita ny adidiny tamin'ny fifidianana farany teo no tena mavitrika amin'ny fanavaozana ny listim-pifidianana eny anivon'ny fokotany raha ny fokotany ambolokandrina no resahana. Mivelatra amina velaran-tany 420 sy 200 hektara ny fokotany ambolokandrina. Ahitana ponina 3 sy 5 alina ary mpifidy manodidina ny 2 alina. Misy mpifidy tamin'ny listim-pifidianana farany teo zany zao dia nahatratra tany amin'ny 700 sy 3 sy 1 alina eo. Ny tapavitrian'ny ponina aloha amin'izao fotoana zao dia azo lazaina fa tena ambony dia ambony mihitsy satria tao anatin'izay fotoana sokafan'ny listim-pifidianana zay dia fa manjatonjatony zany ny olona tonga soratra anarana nanamarina sy nitondra izay fantsiana rehetrarehetra zany azo entina ao anatin'ny fanamboarana ny fanavaozana ny listim-pifidianana vaovao io. Ny ampitaona zany angamba mizara roa le izy, misy le atao hoe primata. Le primata io zany le ampitaona vaovao izay nanao karapanondro vaovao na taloha rehetrarehetra zany izay tsy tafiditra tao anatin'ny listim-pifidianana zany. Re zany ny apahany dia ny olona koa izay tsy tafiditra mihitsy tao anatin'ny taona efa misy ponina teto ara zany izay latsaka. Misy koa moa zany vahiny vaovao vao tonga reny rehetrarehetra reny zany no tonga ety amin'ny voafokotany amin'ny misoratra anarana zany. Tsahivina fa amin'ny 15 ny volana febroary ho avy izao no hikatona ny fanavaozana ny listim-pifidianana amin'ny taona 20 sy 2000 ity eny anivon'ny fokotany rehetra eto Madagasikara. Raha oharina amin'ireo fokotany hafa izay efa notsidiana dia anisany ahitana tahapavitriana betsaka indrindra n'izany fanavaozana ny listim-pifidianana izany ny eny amin'ny fokotany ambolokandrina. Fa somary akandrefana kely kosa isika hiala ny renivohitra ho any amin'ny distrikan'ny Miaronarivo iny vaovao momba ny tsy fandriampahalemana. Omaly dia nisy ny jiolahy raindahany izay lavon'ny balan'ny polisy tany amin'izany toerana izany. Maromarina kokoa tao amin'ny toerana antsoina hoe Alatsinainy kely ao amin'ny distrikan'ny Miaronarivo. Nisy jiolahy anankiray ihany koa nefa niaraka taminy no tratra sambobelona ary ny fahatelo dia mbola karohana amin'izao fotoana izao. Mpivarotra avy nivarotra izany tao amin'ny tsenana Alatsinainy kely no notafian'ireto jiolahy ireto ary efa nisy ny vola mitendana hatrany amin'ny 9 ariary no efa tafaverina amin'ny tompony fa mbola misy ihany koa anefa ny vola mbola tsy azo fa lasa n'ilay jiolahy mbola any ampandosirana amin'izao fotoana izao. Loharanom-baovao avy amin'ny gendarmerie nasionaly ity hoentina aminao ity momba n'izay tsy fandriampahalemana tany amin'ny distrikan'ny Miaronarivo izay trandrahany Noro Fitiavana sy Mano Randremalala. Maty avy hatrany taoriana fifandonana tamin'ny zandary ny jiolahy iray raindahiny amin'ny fanafiana amin'ny tapiadiana omaly tao Alatsinainy kely Miaronarivo. Ny faharoa tamin'ireo daly kosa azo sambelona ary ny fahatelo mbola karoina taoriana fifandonana tamin'ny zandary ihany. Etsy andaniny mpivary mandeha iray avy nivarotra tao amin'ny tsenana Alatsinainy kely no voatafika ireo dalo ireo tokony tamin'ny 3 ratolakandro. Tamin'ny fotoana io notiran'ireo jiolahy ny 404 bachet nitondra ilay mpivarotra. Rehefa nijanona ny fiara avy hatrany no kapahan'ireo olon-dratsy tamin'ny famaky ny lohan'ilay tompon'ny fiara raha ny voalaza. Avy eo nangalarin'izy ireo ny vola tamin'ny sachet. Vola 9 ariary tamin'ireo very no efa tavavirina tamin'ny tompony araka ny fanazavana. Ora vitsy taorian'izay tonga teny antoerana ny zandary analavory. Vokany dalo iray maty, ny faharoa ny tonontena ary ny fahatelo farany tafaporitsaka niaraka tamin'ny ampahambola very sy ny fitaovam-piadiana nampiasain'izy ireo.
fitaoam-piadiana toy ny basom-borona sy ny famaky. Arak'izao zava-misy izao, misesisesy sy tsy mitsamorongatra hatrany ny resaka tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara. Vao tamin'ny herinandro iny, trangana tsy fandriam-pahalemana miisa 4 no niseho tany Mahajanga. Nisy ihany koa ny tany Mampikony ny farany herinandro io, ary ny tany Toliary tamin'ny herinandro hatrany ny andron'ny Zoma. Vao manomboka indray ity ny herinandro vaovao no nanehoana io tranga io any amin'ny distrika ny Miarinarivo. Loharanom-baovao azo avy amin'ny Gendarmerie nasionaly Malagasy. Fatany Ambatondrazaka kosa no nahafantarana fa nisy olona anankiroa maty izay atotitra ny tany. Izy ireo dia mpitrandraka eladrano, mpiavy izy reto fa tsy hoe avy eo Ambatondrazaka akory. Ary ankoatran'izay dia tsapa fa mihamahazovahana mihitsy ny fitrandrahana arena kibon'ny tany any amin'iny faritra Ambatondrazaka iny amin'izao fotoana izao. Toy izao ny fanazavana hoentin'ny Germain Nomenjanahary teo amin'ny sarin'ny Mathieu Princy momba an'izay. Mpitrandraka arena kibon'ny tany miisa 2 no maty ny hotsahan'ny tany Andilana avaratra any Amparafaravola Ambatondrazaka omaly tokony tamin'ny roratolakandro. Miisa 7 izy ireo no nitrandraka irony antsoina hoe eladrano irony na mika, ary samy tototry ny tany avokoa, saingy ny 2 avitra somatsara, ny 2 kosa namoy ny ainy. Raha ny fantatra dia mpiavy avy any amin'ny commune Morarano distrika Andilamena ireto tradoza ireto. Tany amin'ny 10 metatra miala ny tany kosa no nahitana ireo razana miisa 2 ireo, ary sambany teo anivony ity tontolo ny fitrandrahana ao an-toerana ity no nisy tranga toy izao. Tsara ny mampafantatra fa efa orotaona teo izay no nisiny ity fitrandrahana vato sarobidy ity, ary maro amin'ireo mponina ao an-toerana no niala tamin'ny resaka fambolena fa roboka amin'ny fitrandrahana vato ankehitriny. Efa misy mandray ity akora ity, ary taterina amin'ny fiara mankaty Andrenivohitra raha ny fampitam-baovao avy amin'ny mpitrandraka iray any an-toerana. Etsy ankilany efa misy ihany koa ny boromsana ny arena kibon'ny tany ao Ambatondrazaka ao. Eo amin'ny resaka fampianarana kosa mivoatra aingana diaingana amin'izao fotoana izao ny resaka elektronika eto amintsika. Ho an'ny mpianatra eny amin'ny polyteknika ny Votovorona dia manao famoronana eo amin'izay sehatra ny elektronika izay izy ireo, ary izay indrindra no votoatan'ny fampisehoana ataony etsy amin'ny IKM Tsahavola amin'izao fotoana izao. Aritra 2 andro izy io, ary famoronana eo amin'ny resaka elektronika avokoa no aseho ao. Toy izao ny fanadihadiana hoentin'ny Jessica Miray momba an'izay teo amin'ny sarin'ny Mano Randriamalala. Mahay zavatra ny tanora malagasy, izay no azo amtinana ity fanadihadiana ity. Ireto sary rehetra ireto izao dia famoronana tanora malagasy mpianatra ao amin'ny anjerimanontolo polyteknika Votovorona sampana elektronika avokoa. Izy ireo manontolo no nanao ny tetikasa hatramin'ny fanatanterahana azy. Toa ity fiara kely ka andina amin'ny finday ity sady mitroka fako. Eo ihany koa ity compteur de passage ity sy ny calcul à distance, fiara-miasa eo amin'ny mpianatra ao amin'ny M2 izy ireto. Misy anankiroa ny projet vitanay androany, ny anankiray resaka compteur de passage, ny anankiray resaka calcul à distance zany. Ny ray voalohany le compteur de passage infrarouge no nampiasaina tamin'io, izany hoe manisan'ny olona mandalo amin'ny toerana voafaritra izay nametrahana le matériel zany. Ny tena tanjona izy io moa zany base fotsiny izy io. Tamin'ny voalohany resaka sécurité ny tena tanjona tamin'io, fa eto aloha izy zao miafisy isan'olona mandalo fa afaka hitarina izy io rehefa ohatra hoe tiana hitarina zany dia afaka atao système na alarme koa izy, satria hita foana rehefa misy mandalo zany. Ity manaraka ity ihany koa izao dia famoronana vitan'ny mpianatry Votovorona hatrany. Moniteur studio izy ity, natao ampiasaina amin'ny studio amin'ny feo tsaratsara kokoa. Itsy aro avokoa no namolavola azy ity. Ity projet ity zany dia moniteur studio, zay le tena base le izy, izany hoe natokana ho matériel de studio mihitsy izy, izany hoe le qualité de son zany haute fidélité tsara mihitsy, satria large be le bande andehanan'le feo anatin'ilay izy. Ny tsapa nefa ary olana ho an'ireto tanora vao misandratra ireto
ny tsy fisiany famatsim-bola ahafahan'izy ireo mampiatra tokoa ity tetikasa ity, any ka lasa mipetraka ho tetikasa fotsiny ihany, nefa afaka trandrahana tsara. Ho fampahafantarana ny zava-bitan'ireto mpianatra ireto hatrany ary, dia misy ny fampirantiana ataon'izy ireo ao amin'ny IKM Mantsahavola hatramin'ny Rahampitso. Voalohany indrindra aloha zahay avy any amin'ny mention électronique département iray anatin'ny département 12 misy eny amin'ny polytechnique Votovorona, dia ny électronique no misy anay, dia zay dia mikambanao amin'ny association PIC na hoe Polytechnician Electronics Engineering Collaboration. Zany no fikambanana mamondrona ny mpianatra elektronika rehetrarehetra, dia natao io fikambanana io mba ahafahana mampifandray bebe kokoa ny mpianatra sy ny mpampianatra. Io zay voalohany. Dia faharoa natao koa izy mba ahafahana manatsara hatrany hoe ahoana fahaizan'le mpianatra, ahafahan'le mpianatra zany no mitombo hatrany ny fahaizany ny zavatra ataony any am-pianarana dia pratikeny. Ny famatsim-bola araka izany no hita fa tsy ampy amin'ireto tanora ireto ary ny fanampiana, saingy ny fahaizana kosa efa mipetraka. Ny rariana dia ho lasa lavitra hatrany ny tanora manam-pahaizana toy izao sy ny ahatontosany tetikasany. Araka dia maro ny tanora malagasy izay mahavita zavatra, eo ihany koa navita voka-pikarohana fa ny tosika ho azy ireny no tsy ampy. Fa eo amin'izay fampianarana izay ihany ny 420 sy ny 520 ny volany ity zany no tanterahana ny fampisehoana anankiray izay manome torolalana ny mpianatra afaka baccalauréat ny amin'ny hoe sampam-pianarana inona no tiany idirana, ary manampy an'izany indrindra ny eo anivon'ny Madajeune hetsika efa fanao izataona izy ity, ary ao anatin'izay ny fahamezana fahafaham-po andreo tanora afaka baccalauréat ikendry ny iroso landalina kokoa amin'ny fianarana amin'ny tontolon'ny fampianarana ambony izany. Toy izao ny tati-baovao momba an'izay hoentin'ny Germaine Menjanahary teo amin'ny sarin'ny Erzo Rajonarvony. Tahaka ny isan-taona ny Madajeune dia mandrindra manokana sy manome torolalana ho an'ny fidiran'ny mpianatra. Ny alakamisy 14 ka hatramin'ny zoma 15 ny volana febroary ity, manomboka amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny 5 hariva dia isy ny hetsika manokana ho an'ny mpianatra mba hanomezana torolalana ho azy ireo etsy amin'ny kianja ny fanatanjahantena Mahamasina izay atolotra ny fikambanana Madajeune. Raha ny fantatra taorin'ny valim-panadinana baccalauréat farany teo dia maro amin'ireo nahazo diplôma no mbola tia miala sasatra kely milohan'ny anombohana ny fidiran'ny mpianatra na ny fidirana eny anivon'ny fampianarana ambaratonga ambony. Misy ihany koa ireo miandry ny fifaninanana eny amin'ny anjerimanontolom-panjakana, maro amin'izy ireo no miandry ny iverenana amin'ny volana febroary tahaka izao vao anomboka ny fampianarana ka mahatonga ny fikambanana anao izao hetsika izao. Ny tanjony ity fampisehoana ity dia mba ampafantarana ho an'ny be sy ny maro, indrindra fa ny tanora nahazo diplôma ho an'ny taona 24 teo, ny fiofanana sy ny vokatra avy amin'ny sekoly ambaratonga ambony tsirairay avy, ary koa ny fampivelarana ny tanora amin'ny fahafana mahafantatra azy ireo. Ny fahazahoana torolalana tsara sy mety indrindra dia fepetra roa no ilaina, ao ny fahombiazana avy amin'ny akademia na ny mamatianina. Mpitsidika hatrany amin'ny 3 no andrasana amin'izao hetsika izao, ary sekoly misy 20 kosa no anomeny torolalana avy amin'ny tsirairay avy. Dia izay ihany koa no namarana ny vaovao teto amin'ny fahitalavitra MBS isaorany ianao naharitra hatramin'ny farany. Mankasitraka tompoko.